Fa izay tany mifoka ny ranonorana, milatsaka aminy matetika, ka maniry anana tsara ho an'ny olona iasana azy, dia mahazo fitahiana avy amin'Andriamanitra. Fa izay maniry tsilo sy songosongo kosa, dia lavina sady akaikin'ny ozona, ary ny hafarany dia ny odorana. Sivawaka marunana tonazi aviani an-tanàna tenin'ny feony Dio izy tamim-panoharana misy mpamafy ny voaka hamafy voa ny sasany latsaka teny amoron-dalana waitsakitsaka lanin'ny ny sasany tamin'ny tany bevato naniry vetivety fanalazo tsy ela fa ny fotsy miorira tsy ahazaka ny ady sy fitsapana ary ny teny ratsy terizina mora very eny an-dalana tovy tany tsara ny fonao andrei ny Tenin'Andriamanitra miorena aza mimotra na misy fakam-panahy aza fa izay mihaino kamitana dia amoazato eny aokisika ino sy aritra fa ny teny no fiainana. Sasany latsaka tany anaty tsilo vaghezany ny arena sy ny filana ny ayay sy ny rendrarendra nanafiny lay voasarobidy fa misy kosa tany lonaka tsara